mantsaka ianao Jehovah tsy toy. Ianao le nahary izao rehetra izao, miazona ny alfa sy ny omegana e. Manjaka Tompo. Halleluja. Raha ho avy eny amin'ny raha lanitra ianao tsy ho ela Tompo. Dia teo anisan'izay Virjiny tia miendry izay nanasa ny fitafianay amin'ny rano zanak'ondry. Hitahiry ny solika fitaiza, hiaro ny fitafianay tsy ho voaloto Tompo. Jesosy, tehiriza hatramin'ny farany Jesosy, azona hatramin'ny farany Jesosy. Manjapahita kunitavana etu apiandrasa kuni fiavinau hanuvana wa iutakana deyaku kau we watu gucha happy Changi tirkuau hanumana ni fita fikwa fayana mina tita achao itao kana nyami kure God.
Umena yana
dia hitramo témoignage avy hatrany isika afaka maso toerana tompoko azafady faly miarabantsika rehetra tompoko ho voninahitra Andriamanitra rery sy re Jesosy Kristy tompo no nijoroky vavolombelona eto fifaliana lehibe ho any manatanteraka an'izany satria tena feo fifaliana be atao anatiko tena hoe ela nitadiavako le fampianarana aloha tsoroko mihitsy angamba hoe le fampianarana izay tena betsaka ny tetesiko fa mbola tsy na efa ireniko fa no tadiaviko satria tena feno eteteta be mihitsy ny tato anatiko ary tsapako fa ny olona izay le olona mitondra le fampianarana dia tena hoe novidian'Andriamanitra natao fitaovana hitondra le tenin'Andriamanitra tsika rehetra izany dia tokony falo be mihitsy satria tena miavaka izany le fampianarana tsy manaratsy olona tsy manaratsy fampianarana fa hafa mihitsy kosa tena hafa tena hoe lalana mitondra makany amin'ny fiainana mandrakizay tena hoe lalana mitondra makany amin'le fahafahana mitsena Jesosy Kristy eny amin'ny raha zay tamitsika rehetra ankehitriny pasteur miaratsiny aminao raha hiteny ity zavatra ity satria message vao azoko alina le izy ianao to fitaovana ataon'Andriamanitra hamonjy ny firenena tsy fantatro amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba dia za koa zany mijeo vavolombelona fa raha tonga teto tamin'ny voalohany tsy nafantatra anazy koa tsy teto izy fa narary tonga teto tena narary dia izy angamba mitrevina hitana mitsangana mbola malemilemibe tongotro mizongozona be sy ny rehetrarehetra fa noho ny avy eo matanjaka tena nasitrana somatsara tsy hinana fanafody dokotera telo mitsaro anahy nanoscanera fa tsy letenina fanafody le raha vavy tezitra be moa zany hoe fanafody fidina nefa nalaza ny tamin'le dokotera hoe io ke dokotera tsy mety midina le fanafody kory dia za moa zany miaimedy le dokotera ny tena namoramora hoe noany fanafody okeo fa za tsy mihinana dia farobe salamasomatsara afaka tondram-bavaka vavakaritsika tompoko Kristy malalo makasitraka anao izaho midera sy mame voninahitra feno ilaranao izaho fa tena tsara ianao tena ianao no nampahelo anay ny fampianarana rehetra izay ampitondrainao ny mpanomponao nangatanay aminao ray masina indrindra Jehovah tompony maro ny amezanao anazy tanjakasiry fahasalamana ary amin'ny message izay ampitondrainao anaty ianao hikolokolo anazy niereo fananao masina le ameno mpanomponao ianao hitaridalana anazy fanamasino toy lalana izy ianao no hibitsika aminy amin'ny zavatra rehetra izay tokony atao famelavontsy ny firenenay ary anisan'ny fitaovana eo ampelantananao izy hamonjy ity firenena ity dia ny vahoakanao rehetra izany tsy ankanafaka tompo ny famotramponao ny famelan-keloka avy aminao no irina itanteraka eto amin'ity firenena ity misaotra Jesosy amen Miravanareo amin'ny anaran'i Jesosy nijoroako vavolombelona teo voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany nanomboka tamin'ny novambra izaho no nandre radio ary amariko fa izaho mbola kely dia babon'i Jesosy satria ny havako rehetra mpanompo samy daholo fa izaho no foaziny tao anatin'izay dia nandeha taty Antananarivo mivelomin'i Jesosy tato anatiko ny fanomezam-pahasoavana maro samihafa nandeha laza teo amin'ny fiangonana misy lasa fahazarako sisy tsy tena nampitona fifandraisana an'i Jesosy tsony aho fa lasa nandeha tamin'ny fanompona tamin'ny-pahazarana fa rehefa nandreny afatra tao amin'ny radio
aho hoe azo ampiasaina ny fahamezam-pahasoavana fa tsy hamatarana amin'ny andro iray dia teo any tonga saina satria tsy teo ho diso afady Jesosy ny tena ilaiko dia tapabolan'andro any saina andehanako teto tamin'ny tapabolana nyresaka tamin'ny pastera dia mipetrajery aty tady asa foana dia tamin'ny lahady amin'izay riavana misy lehilahy niantso anahy fanantenana ve ozy izy ny teny dia eno dia mitongavy ianao ozy izy ty an'izao venahy ty ambodimity dia rehefa nandeha tany dia izy anaty tomobile dia tsy hita fa vao nahita anahy zany izy dia nisy fianteny hoe io le tena mpivavaka be dia rehefa tonga teo akaikina dia nampandrosomy tao anatin'ilay tomobile dia zaho moa efa fanta ny tantarako niady mafy efa lalovako dia rehefa niditra tao dia niteneny hoe raha hiaraka amiko ianao ozy izy nataony dia ataoko mitantana ny restaurant iray ako eto Antananarivo satria izy mbola manan-katao be izy nefa manambady aman-janako fa efa be dia be zany vehivavy faly kely dia misolotra amin'ny fiainana daholo dia hoe ozy nataony anahy dia raha pitsy ozy izy nataony miaraka tsika entiko ianao dia tenenina azy rehetra ilainao dia zay zany hoa raha pitsy dia lasa mivavaka malaina iny efa zany anaraka toriteny tao amin'ny radio dia nisy vavaka natao indray aman-dreny fanoloran-tena dia nataoko tamin'ny fo le izy dia rehefa tonga tao an-trano dia tadidiko le izy fa tena tsapako ireo niady nofoko sy ny fanahiko ary tena mbola reko hoe narary nofoko mbola reko ambony dia tadidiko le teny hoe rehefa ambony nofo mbola ambony aminao nofonao dia tsy ampy ny communion dia nandeha tena namana savilia dia io ny atoko ambavaka Jesosy hainao ny ilaiko dia tonga tato an-tsaiko ny tantaran'izao dia tadidiko daholo hoe teny nataony Andriamanitra tamin'ny Satana hoe avitaizanao dia hoe avy ny zaza teny amin'ny tany dia hoe efa hitanao hoe Jehova-Panoha dia nomeny Jesosy teny aho hoe Satana isan'andro dia miampangatsika eo anatrehan'Andriamanitra hoe filan-javatra no hanim-potsika azy nanomboka teo amin'izay tena nanana fifandraisana be Jesosy le izy Jesosy nampandraisana maraina ny andro tonga amin'ny fotoana hoe eo nanesy le olona tena 67 niantso anahy izy tsoroko tamin'anjy tsy izy zany raha miseho any Jesosy fiaina tsoroko tsara aminao fa tsy dia salama io tsy izy vola totrano fa aleko mitanjaka misy any Jesosy zay manana ny zavatra rehetra nefa tsy dia anjerytsika Jesosy inona zavatra iainantsika dia maherytsika misy azy fa hoavy izy angatsika ary zavatra rehetra mahafilalovantsika rehetra tsy ako amin'ny vidiny efa nientiny io tiantsika Finlandra Jesosy mijoroko fahavolombelona tany satria tsapako hoe voatara satria voatara ny fiainako ara-panahy tamin'ny début 2024 resaka tamin'ny Jesosy tamin'izay nandalo ady be teo ny fiainako dia ohatran'ny zay hoe Jesosy afatra ny tsy hitako izay mirana amin'ny fiainako dia mpivavahana teo dia naheno teny dia niteny ilay mpampian'Andriamanitra hoe ataovy listana hoe inona ilay zavatra tadiavinao amin'ny fiainanao mahatonga anao mieritreritra hoe tsisy mandeha amin'izay loha ny fiainanao dia nanao lista tokoa tao anatin'izany nataoko nasiako tao anatin'ny lista hoe ohatra fotsiny teneniko hoe za zao tsy possible mihitsy hoe mikarama dia nataoko teo le taratasy le montant ty karama ty tsy possible za zao raha zao situationko zao tsy possible zao tomobile za raha zao taonako zao
tsy possible hoe hananjanakalatsona zavaiko fofo hoe misy fotoana zavako fahatelo maty na kely teo ampitindrana dia taorinan'izay a mbola teraka satria nanantena hoe iremplacer an'iny zazy iny dia teraka foana dia vavikely foana dia tonga tamin'ilay fotoana amin'izay zany hoe efa tsy afaka miteraka ntsony a jesosy zany hoe tsy possible ntsony a zany teraka zazalahy teo amin'ny anako folo teo hoe misy tany nataoko dia nataoko fotsiny izy teny dia navelako tany dia nandeha ny taona bevoka miteraka nakely ao anatin'ny telo volana nahazo tomobile dia nahazo amin'ilay asa amin'ilay volany soratako iny dia androany tsy tsapako nefa hoe tsy voataro satria tonga saina tatoato hoe finalement zava-poana ihany ny zavatra rehetrarehetra tao anatin'izany a amin'ny taona zavatra hatramin'ny zavatra tsy nangatahako fa nareo ohatra hoe miasa amin'ny ordinateur ny asako dia ozy izy ilay fampiasanao hoe mila ordinateur hoenao dia ianao a dia jerevo izy izy dia alefa saty aminahy dia mijery a zany dia le kelikely mba moramora ty tsy mety amiko ozy izy mandefa ty tsy mety dia ozy izy hoe farany dia ozy izy hoe ataovy ozy izy a zay mivoaka farany zay tsara indrindra amin'izay tianao a dia zay mivoaka farany dia nameko anazy raha za nananako ary ny vola tsy nividiako satria mahazo tomobile ray ny vidiny dia nameko anazy nividiny dia avy eo indray ozy izy mila telefona ny asanao dia zay farany zay mivoaka farany dia zay tsara indrindra dia zay mivoaka farany nalefako indray azo mila tablety indray ny asa zay mivoaka farany dia lazaiko anao le marika eritreretinao le lafo be iny mihitsy a le tsy sahako e za tena tsy sah dia azo kokoa dia mijery an'ireo zavatra rehetra ireo ary olona amin'izao dia ozy a hoe zava-poana ihany tena zava-poana fa inona zany le fitahina androany avy mijotro vavolombelona n'izany zavatra rehetra any tamin'ny heritaona zany zavatra ny sezany satria sokafan'i Jesosy ny masoko hoe aza diso motivation reto rehefa manaraka an' Jesosy fa raha angataka zavatra matériel raha angataka fanasitranana raha angataka zanakalaza no andehanantsika ty sakasabotsy ny andehana isaka zoma sy any amin'ny sekoly tena mbola ho anisan'ilay tenenin' Jesosy hoe tsy fantatro ianareo satria ny fijeriko anahy zany a androany ataoko hoe namaly azy hatramin'izay na tamin'izananao an'iny listiny fotsiny ireo dia hitanareo ohatra le vehivavy matérialiste reny ohatra ny hoe miaraka amin'ny Jesosy ianao fofombadin'i Jesosy ianao dia manao liste ianao hoe reto avy ny zavatra ilaiko ohatra n'ilay vehivavy matérialiste reny ke zany le relation amin'Andriamanitra zany a lasa tsy authentique mihitsy tsy authentique satria basé amin'ny intérêt anao personnel daholo dia avy eo ianao a rehefa tsy azonao le izy dia manomboka miverin-dalana ianao dikan'izany zany tsy authentique le fitiavana fa nampianarin' Jesosy anahy ary izay mahatonga ny miteny hoe voatany ara-panahiko androany satria tonga saina hoe authentique ny relation anao amin'i Jesosy a rehefa ohatra ny olona alaina vady ianao zany hoe ianao rehefa mifidy ny olona ho vadinao tsy mieritreritra anao satria tia normalement tsy mieritreritra anao satria tia manam-bola satria tia any an-danitra any manitsaka volamena zany hoe za zany mety voatabe satria za zao a satria tava be ara vao miaraka amin'io diso zany tsy zany ny critère raisina olona tena tia olona ray ho alainy vady fa eo na ratsy tare eo na mahantry eo na tsy aza ho ninoninona ary fa tiany dia alainy vady io dia tahaka an'izany no tsapako hoe ary izay le fitahiana voaraiko hoe
Izany ka Jesosy le relation tadiavinao amina hoe tsy miankina amin'izay atony fa io lazaiko anareo izany lista nataoko izany a tsisy nangatahako tamin'i Jesosy satria amiko hoe impossible fa rehefa nanomboka nivadika amin'ny fomba fijeriko hoe aza mangataka akory rangaha aza angatahana akory fa ny relation anao amin'ny Jesosy a diso motivation dia iny ange amboariny fa rehefa voakatsaka ao iny fanjakan'Andriamanitra iny ary tena lasa raiky tapisaka ao am-ponao hoe Jesosy fotsiny e tena lazaiko anao fa izany témoignage ataoko anao izany hoe manaraka daholo ny zavatra rehetrarehetra vaoriana jerenao fotsiny ilay zavatra dia tsy tonga saina ianao hoe Jesosy eo reto zavatra eto ambonin'ny borahoaka reto valeur-na 50 millions d'ariary raha kely indrindra tsy nangatahako tamin'i Jesosy reto izany satria tsy sahako ny zanako lahy tsy sahako nangatahana tamin'i Jesosy fa hitanareo ilay fisetona marary any am-pona ireny hoe Jesosy saotra anao fa raha tokana ihany ny zanako dia manan-janaka vavitelo fa tsy niherina ny taona rola ny zanako naverin'i Jesosy izay no tiako ary mavesatra tompoky satria tena tsapako hoe dommage be reto raha ohatra hoe tonga ty foantsika mivavaka mangataka dia hozy Jesosy hoe tsy fantatro ianao satria ianao nangataka foana nataonao raharaha tsy fantatro ianao zy Jesosy fa mila authentique amin'izay relation antsika amin'ny Jesosy mila rasipan'i Jesosy raha fofombadin'i Jesosy ianao dia aza atao matérialiste ilay izy dia misaotra an'i Jesosy ao teka mahafony Jesosy tsika pisto alleluia lolo pahery fa mangofotra makatia misaotra an'i Jesosy afaka mivoninahitra anazy androany efa elaela fa androany vao tena hoe androany izany ilay fotoana voalohany indrindra ny ty resaka communion ty efa elaela izy ty mivoizitsika tato kivy vadika katolika ty zay zany vao nanomboka le izy katolika satria zay zany tamin'ny kely dia ohatrany hoe le communion zany le any am-piangonana katolika communion voalohany communion disaka izy communion voalohany ray ato dia efa mijery fotsiny moa zany dia memeza daholo meme fa io zavatra imemezanao io ho avy aminao tsy ho ela dia teny zany dia mandeha mivavaka tsy azonao mihitsy pastera misy an'izao pastera tsika mandidy olona foana raha tsy anadandreninao daholo reo ka hoe tena dia rehefa avy eo anao voalazanao izy dia mieritreritra ianao hoe efa any ny ataoko ihany ny ataoko Jesosy io tsy miova mihitsy fa inona ary ty nisy toriteny indray mila mistopy tena te histopy tsy haiko hoe nareo ve mba tratran'izany fa tena te hijanona satria ohatrany hoe eritrereto fotsiny hoe olona anao course dia eo amin'ny départ dia lasa tsy fantatra mihitsy hoe aiza ny arrivénao zany fa lasa foana ianao dia ohatr'izay ianao rehefa tonga eto tsy mahalala hoe ho aiza ny hafaranao dia nena taloha sepitra zarona mbola nono moany efa mba nitsiditsidika tato ny lohako dia miporitra avy any poretinao daholo ny olona tonga dia mitady an-data dia hoy izy mama tokana izy tokana tsy azoko mihitsy za rehefa poritra tokana jerena indray ihany eny ndao fa hoentina mbavaka tokana ihany enina ary ty mitokatokana ty tsy azoko mihitsy dia teny ianao zany jerenao ilay fiainanao amin'io ohatra ny manahoana ihany tsy hita hoe ahoana tsy hita hoe atao hoe manana an' Jesosy mafany eto vao mivoaka etsy dia tokio tsy zafy ihany leksisy tonga sainan'izay ary nanomboka volana novambra io amin'izay fa tsy fantatra izay mahazo fa tonga dia faniny ty tsy miafaka mihetsika ambony fandriana tena tsy azonao hoe maninona ianao satria zany ianao malgré an'izay
mba te hiteny za koa zany mba te hitokana ohatr'izany mba misy fanirina ihany ange ao anatinao hoe te ohatr'izany fa tsy azonao hoe aiza le lalana andao fahatory kosa Jesosy matory amin'izay fa tsy afaka mihetsika marary ny andoha marary ny taolana rehetra tsy afaka misisika any dia sekoly fa angonina le hery vao hiakatra ny tohatra ny sekoly io angonina ry ambany ry mihitsy ny aloha dia tena natao hoe tsisy mahita efa nanomboka tsy ny tantaratara ntsony amin'io fa efa manomboka hoe ady ty ora manonja dia lasa zany ianao amin'io ratsy saina afaka daholo zay ratsy saina rehetra eto amin'ny anaran'i Jesosy ka ratsy saina ianao satria aleo teneniko satria ianao zatra manaporitra jereo Maria tonga dia tsy fantatry Jesosy dia ianao koa nefany ampiretinao dolo reto pastera rehetrareto dia averika ny atsianadandro ianao ro dia efa miteny aho zay le izy ange mandeha tsirairay so dia ianao mieritreritra fo tantana amin'ny pastera Rodolphe ianao ery ambony ery ary nefa izay mihitsy ny anahy io mahery be io tonga dia hitantana zany hoe ty Jesosy taty voangy io nandinika amin'izay ary ianao fa teo ambony fandriana reto fa tena ozy izy ianao hoe naninona ary aty olona matanjaka be sakafo mba ara-dalàna eo amin'izay ianao fa nanomboka novambra io mamanay voan'ny AVC any Antsirabe ty tsy maintsy sy atao koa ty adidy anankiray ty Jesosy am'vent en arrière toa dia ampisehoany Jesosy aloha le mamanay efa ohatr'izao zany ianao vao tena hitodika tsara satria mamanay tena mifotrotra ny tanany mifotrotra ny tongony natao daholo tsy mety dia zany teny tamin'ny zandrinay hoe zao tsy fanafodiny ilay mama fara-panahy mama hita fa ianao tsy hita dia rehefa avy amin'izay nalefa fotsiny radio dia nakampanompon'Andriamanitra dia vavaka izy vavaka rery eo izy zany miaraka amin'izay tonga eo dia nenahy amin'izay zany nale daholo amin'izay zay teneny olona professeur tension amin'io misy miakatra 15 nefa ianao tsy misy tension ahoana ary ty miandeha amin'ilay dokotera anankiray professeur ndreto professeur reto koa manao nefa tsika manana professeur ambonin'ny professeur dia za miteny anareo io fantatritsika ny ratsy raha mbola tsy nitondra tomobila dia eto maka permis satria vao miainga ihany io dia tonga dia avolio le volant tsy zany zany nanomboka nitazomako an'le izy tao ambon'le fandriana daholo io rindrina efatra zany sisa hitanao gaga io ny fiara io dia hoe raha taloha zany toa dia mivoaka dia mandehandeha ihany jimbo inona pefy inona dia very daholo le azo teto fa nanomboka amin'izay vao avy any amin'ny fanatrena dia mody ao ianao resaka amin'ny Jesosy eo ianao tsy haiko hoe fomba ahoana fa tena jerenao nama fa tena hoe nanomboka tonga ho azy le fiadanana eo ianao hitanao hatrany kipitsopitsony io rehefa mitokana rery eo ianao tsisy miresaka aminao fa izy rery dia tena hitanao mihitsy za miangavy mba asio fotoana tena mitokana za efa mitokana foana saotra ny Jesosy fa tena hoe milaina ty mitokana communion ty tsy katolika fa tena dia inona amin'izay ozy nareo intelo zany hatramin'ny novambra tena tsapako mihitsy hoe lasa tena hoe io fa lasa zao zany le izy Jesosy oe le zanako mbola le zanako ihany za mbola ianao le zanako za mbola te hita le zanaka tsy fantatra ntsony hoe ino ay dia ahoana zany ihanina dia ahoana mandalo eo saina daholo dia tonga dia amboarina say raha zao le fotoana Jesosy dia vonina fa zao kosa nefa angatahako ho any aminao dia teny nandeha teny foana le fanotelony amin'izay tena natahotra satria ohatra matsiara hoe mbola tsy tena norma nge ianao zany raha vavy ahoana ny atao dia maraina ohatra ny amin'ny maraina iny tsy fantatra na matorina efa mifo feno tahotra be aloha dia rehefa avy eo nanofy dia ohatra misy rideau rindrina le izy nefa ohatra ny rideau dia nisokafako izy dia vao niditra tao fa tena fiadanana tsara reto zany mbola tsy nahita zavatra ohatr' zany tsara vao nandigana ny tongotro dia tonga toy isake inona ary moa ny adivako
mpijanona eny ambony tany zao zany kay miandry anaty fa teo tonga de pisy tanteraka amin'izay ozy ka hay zao kay ny ampanantenany Jesosy atsika milay zany a sady misy fiadanana tsy fantatry zay jery amin'ny masinao fa teo ama zany jery a de tena ozaka tsara inona kay ary voangy ny eritreretinao hijanona 20 taona eny an-tany eny zao kay miandry anao aty fa nanomboka teo ka hatramin'ny androany mbola misy fotoana verimberina zala fa viliko ny volant eto a maka permis mistopeva rehefa any an-trano tsy haiko adiny ray na iny ajanony faty any daholo iny mampiazakazaka io tsy misy oentina angena ray azy olona firy ny hitako a vadiko mihitsy zao fa sarotiny zany fa tsy nahatondra na fanjaitra ary janona angero rehetrarehetra reo omano ny mandrakizay alleluia saotra Jesosy zao teka mafan Jesosy tsika fijona mahavelona farany ao amin'ny androany misaotrany Jesosy afaka mijoro vavolombelona eto ao anatiny ty zavatra ty souvenirana ivady ty mbola célibat niasa tamin'ny sambo taloha dia rehefa reraka tamin'ny asa tsambo dia napapakiny tompo Isaia oabolana teny onjoonjoko rery tamin'izany mbola tsy teo vady koa lasa mandeha dia ao amin'ny boky ny oabolana 80 izay sa 24 le manao hoe anaka tandremo ny teniko atonga ilany sofinao enony filazako tena ny zavatra nirotsaka tao anatin'ny saiko tamin'izay ka tamin'izay ahoko a mipetraka tamin'ny tontonko nitaizana tany tsy manafina ary tsy afeniko fa sambatry Marie tsy iza fa Marie Magdalene nisy fotoana paster mbola tsy paster zao ngambany ianao vao nahita anaty eto fona amin'ny tompo satria nakasika ny teny tompo tao aminao fitorinany amin'ilay vehivavy na vita tsara lavitra nomeny any Jesosy dia nandinika ny teny iny ahako ay za ty zany efa voasoratra ao anatin'ity nandeha fotoana dia eto aza mitodika amintsika tanory hota vita hoe efa mba tanora fa tandreo fa malazo eo amin'ny farany kanefa ny tsy le fahalazonany dia tafo fa le tsy mbola nisy nariny tompo zay natoky azy nandeha dia fotoana ela dia tsaroko hoe nisy fitondrany tompo afaka tamin'ny fitondrantena tsy mendrika tamin'izay voninahitra ho an'i Jesosy heritaona sy tapany mahery teo tamin'izany fotoana izany ary nefa ran'izy ity fampianaranao tamin'ny zomamaly zay ny amaronako fijorona vavolombelona dia nandeha fotoana nisy fahendrena maolona ihany tato anatiko le tontonko mitena ianao mpetra tsara aza mandehandeha miaraka amin'ny olona ntsony ary zany zavatra teneniko zany Jesosy vavolombelona fa toriko tamin'ny zanako vavy zany mialatsiny feno foko tiako Jesosy nitoriko tamin'ny zanako io za miantso azy io nareo amin'ny rahavavy fona aminareo tamin'ny fitondrantenako latsaka ny rahamasoko tamin'izay nomeny tompo hery ako tao anatin'ny fotoana io tsy laiko anao mitomano izy isy tsy neverino adalako le izy fa tena mifafany tato anatiko tamin'izany ary tadidiko tsara mihitsy ny voady nataoko tamin'Andriamanitra hoe Andriamanitra raha mbola misy olona tiako dia aoko vadiko voninahitra nomeny tompo ana heritaona sy tapany miala ao an-trano mandeha miasa iny miaraka amin'ny oabolana 4 mandeha amin'ny lalana tena joro vavolombelona fa tomobile mijanona tamin'izany tsy mahatsiaro hoe lalana angeo arabe andehanako mijanona tomobile dia gaga ainareo ny zavatra mitranga ianao ohatra ny olona tsy conscience zany ianao tamin'izany opain'ny olona ianao marina le teny amin'ny baiboly ohatra ny Saoly nopain'ny olona fa tsy mare efa tafapita amin'ny trottoir vao tonga saina ianao ngery rahalahy zany ianao ngery se zany ay ve hoay ay le tenikay ny asa tato anatiko
niaro ny tenako tamin'izay. Nandeha ny fotoana nomeny tompo vady vady zaza hanampy ahy. Isaorako ny vadiko ary nareo rehetrarehetra rehetra izay manambady marina ny teny tompo aza mitady isarahana. Ho koa i Paoly manao hoe izay tsy manana tsy mampirisika izy tsy anana fa misy lalàna ao ambadika izay. Nandeha ny fotoana tonga teto Antananarivo izay. Olona tsy manana diplôma na izaho na mivadika niasa tamin'ny sambo aho dia tonga dia nongotany tompo manao hoe za mihitsy nanapa-kevitra Jesosy asory amin'ity asa ity fa omeo asa ahafahako manompo anao. Za nefa ny mamelim-bady aman-janako zanako mianatra vadiko tsy manana talenta amin'iny izy hoe diplôma fa ny asa nataony tsy mamenatra mpandraro vadiko. Ampianaro amin'ny mama aho ampianaro fa hiala amin'ity asa ity nampianaro ny mandrary arona satrana ny nataonay tamin'izany. Fa décision nandrasany tompo tamiko tonga dia nomeny décision hoe reto fidianareo. Zay ny ampangovanga ho fiainanay mivady. Taorianan'izy zay tonga teto Antananarivo mbola miaraka amin'ny tompo foana zay tamin'izay mbola tsy hainay hoe iza le Jesosy atao anatin'ity baiboly ity fa le mamaky fahatany fotsiny zay. Dia rehefa namaky zay dia nitaritony Jesosy an'le boky ny asan'ny apôstôly na nisy ponina tany Beria zay namaky ny teny na marina na tsia. Zay ny nataonay mivady. Nandeha fotoana dia rehefa nataonay izany zavatra izany fitarian'ny tompo ary faresendahatra dia nampahitany tompo ny voninahitra zay. Ay mbola tsy eo kay le izy mbola tsy le Jesosy kay io fa zany hoe ny zavatra famantarana nalefa ny talohanay. Dia ohatran'ny faly be zay nandeha zay tonga teto amin'izay niaina tao amin'izany hoe za tsy isy diplôma vadiko tsy isy diplôma. Dia ozy izy vadiko hoe sy hoe afaka miasa ho aho. Dia nentina le fitaovana materiel tamin'izay zay ny tomboko ny asa. Teo amin'izay ny fotoana izay nefa rahal'izy dia hoe tsika hiaraka amin'ny Jesosy nanolo teny izay dia tadidiko pastera ny toro-teninao ny ray andro izay tadidiko nanao hoe momba ny Samsona dia momba ny namana-boka tamin'izay le hoe najoboka tao anaty rano impito. Izay io zany rehefa nandeha nanompo any tompo tany amin'ireny fiangonana reny dia hitanay fa ohatran'ny fitantanan'ny tompo fa nijoboka tao anaty rano ohatran'ny rano Jordany reny joboanay reny. Dia nanomboka izay nahita hoe ay hoe le tsy tena famantarana na hanomboka namaky Matthieu, Marka, Luka, John dia isaka mamaky andreo izay dia mahita famantarana fagagana fanasitrana. Dia ho za tamin'ny vady aman-janako tsy le famantarana le Jesosy tena niteneniko mihitsy zany ary nampitenen'ny tompo atao an-trano tarito le ankonanao. Dia avy eo anteny Jesosy taritoko makaiza taritona amin'iny tarito. Dia inona ny ampianarina tarito zany foana ny sesy tao anatiko. Dia niteny tamin'ny vady aman-janako ifonako amin'ny tompo tsy maintsy tononiko ity 7 taona zay tsy liditra am-piangonana 7 taona fa tao an-trano foana famolavola tamin'i Jesosy tao. Tsy fahaizanay le izy tsy fahalalanay le izy ty tsisy hainay ty tsy zavatra fantatray fa Jesosy Kristy ny fantatray tato. Dia nanontany amin'izay tompo hoe Jesosy nanontany any Jesosy hoe Jesosy iza marina ianao. Nomeny an'izay le teny namalimy Petera hoe ataon'olona iza moa za varaontsana indray ka zay moa rehefa manao fitaovavany ambony fandriny varaontsana tena nangovotra. Dia navoaka ny tompo hoe ianao Kristy zanak'Andriamanitra. Dia iza olona ve zany sa iza tena ketrika be ny atotoako teo zany sahirana. Dia tohizo ihany dia nitohizana le izy. Rehefa tetety fiangonana izay dia avy eo nanodina radio doboka tao anaty lavaka le radio izay. Fa tena nisy olona niteny tao ary eo indray le tadidiko ny nampianarin'ny pastera hoe nisy zatovolahy zay nitantana ny Samsona. Dia ho za hoe Jesosy azafady pastera ianao ngamba le zatovo fa tena voninahitra ho amin'ny anaranao tena ampanetretena ny tenenako. Fa teo tena ho za hoe Jesosy tena enjana ianao enjana. Dia eto pastera mampahiry ianao fa marina ny teny le anabavy teo tsy manoraka voninkazo anao izy fa lalana ny diaviko na mianakavo izay tena hoe hitady an' Jesosy ary tonga atao amin'ny fianakaviana SVKL zahay voninahitra ho an'i Jesosy Kristy farany ny zavatra nitrangany tamin'ny alina.
mialatsiny paster ohatrany fialatsiny be tabe izy ty a ianao manko miteny zavatra saropatarina ianao milaza zavatra tsy takatry ny saina fantatro ary eniko le izy fa Jesosy io miteny io eto mampahery antsika menakavy raha lasa anabavy atonga ilany sofintsika eniny filazany tsy filazan'ny pastera fa izay ilazany Jesosy araka ny tandrifim-pahalalantsika mampahery vady aman-jana koa rehefa meny firesaka ao amin'ny teny an'io teny io ohatrany hoe misy jet privé avy any aza mijanona ho aza mijanona rehefa tonga eo amin'ilay fijanona izy io tsika ho avy misofy wa zay le zavatra tiako be le revinao pastera mialatsina tena tiako be ary zany namola voninahitra ho an'i Jesosy voninahitra ho an'i Jesosy fa Jesosy ho an'izay miazakazaka tsy avelan'ny reraka zany tsy avelan'ny reraka nisy fotoana nandefa mesazy taminao tena io Jesosy le miteny hoe iza nikasika teo tadidinao ngamba amin'ny mesaziko fa zany amaky azy eto tsy pastera manana olana ara-panaza ary ny tadiavako an'i Jesosy tsy vola fa volombelona izy ny atao anatin'ny foko tsy vola tany amin'ny fiangonana nisy any aty io sa hoe izy ianao Jesosy ao anatin'ity teny ity dia tao amin'ny boky lioka nahitako hoe ty Jesosy ty ka grave be fa miafinao anatin'io teny voasoratra io izy zay zany sensationko dia nandeha fotoana tamin'ny alina na atory dia niteny tamin'ny pastera tamin'ny mesazy zange pastera nanomboka maty anao famina teo amin'ny janvier février misy fanahy manindrina foana tonga dia nampatsivon'ny tompon'andro révélation amin'ny teny misy satana miampangany ralandro ao manalina eo anatrehan'Andriamanitra ny odikodina tady sauveo farany tany aminazy ny mesaziko nalefa izy koa na mety tapenany tompo le circuit tsy mila mamaly an'io fa ianao mila makaty amiko tena marina zany Jesosy fa tena marina dia inona ny olanay tao an-trany papa ho aza mieritreritra ninina zange ho araka izy tsy mieritreritra fa rehefa tonga ny tadidin'ny pastera angamba ty orany meko ty hoe manomboka amin'ny 1 sasany any lahako misy manindrana foana tamin'izay tsy matory avy za tsy reraka ary za tena tsy matahotra tena zay ny isaorako an'i Jesosy hoe ay tsy le zavatra hita amin'ny masoko le mampahoriny ty nofoko ty no hitazoman'i Jesosy araka ny tempoly miazona sy azonany tompo ahy ay le any anaty tsy hitako fa naseho any anazy zay namola volany anahy tao amin'ny afina zangeny namola volanao ary mahafantatra anao mihoatra ny afantaran'ny olonanao teo aho zany tena resy lahatra natory aho dia natory nisy orana kely manko tany aminay tamin'ny alina dia teo amin'ny tamin'ny ray teo ako taitra nangataka amin'izay Jesosy mafy be le pression tena nanomboka tena ny zavatra ohatra efa ay le zavatra efa manomboka mampatahotra na foko amin'izay tonga dia niarina mialatsiny ry havako nanjara saram-pandry izay mivady nisy fotoana saraka izay dia ozy izy tsy hitany teo akaikiny dia hoe fa inona papa natonga anao niakatra ty no ny amin'ny Jesosy eny mama ho dia saraka izay dia niakatra ny ambonindriana dia tany foana zany namolavola mifanahiko tamin'ny alina amin'ny alina dia tonga amin'izay tamin'iray nangataka esory ty Jesosy tao anatin'ny fitalaona tsongoloka ka nitsangana ka miondrika ka nandohalika natao daholo io moyen io eny andro tamin'ny alina vo alina zany tamin'iray maraina teo amin'ny ray sy fahatelo 1h23 dia inona zavatra nitranga ianao izy mangataka zavatra tsy important pastera voninahitra ho an'i Jesosy ianao nampianatra hiteny an'izany dia tononiko zany mangataka zavatra tsy important amiko ary raha mangataka ianao dia zao mahagaga anahy ianao rery ny tiano angatahana na havadika amin'izay le frasy tena resy lahatra tato hoe tena tia tena Jesosy tia tena dia inona zavatra nitranga mangataka Andriamanitra mangataka vavahadiny famindram-ponao ho anay rehetrarehetra fa misy olona mijaly tahaka anahy any manam-pahoriana ohatra zao tsy ho amin'ny tenanay fa ho amin'ny asa fitoriana amin'ny filazantsaranao inona vao tapitra izay teo kita misy nanao zavatra ohatran'izay ny oraka tao anatin'ny orana nandrasako Jesosy tsy maintsy mijoro vavolombelona voninahitra ho an'i Jesosy fa nanomboka teo nanana fiadanana eniko fiadanan'i Jesosy Kristy ary le fanatrehana ao anatina communion tsy vita ny eritreritry ny saina mety mivezivezy gauche droite fa mifanahin'ny saina no mamantatra ny Kristy atao anaty
tena velontsika ro fiangonana mahereza ianareo zay manana problema oatra zany sarotra amiko ny anafina an'izany fa mety misy manana problema oatra zany ady-panahy io tsy ady ara-bola fiainako tsy ady arakininina fa miady amiko na niaranao fo na niara-panahy ary indrindra itsika mitazona zao fampianarana zao marina tenyle ranabavy teo tsy moramora ty lalanty tsy moramora tsy mampitahoatra kosa aloha fa ao anatin'ny tsy fahamorala izy no ahitantsika fiadanana voninahitra ho anao Jesosy Kristy tompo alleloia ndao teka mafan Jesosy tsika tonga dia hitsangana avy hatrany tsika ndao tsika merina ny voninahitra ny amin'i Jesosy tiaka anao hivavaka isôry an' Jesosy le témoignage teo mety miteny ianao hoe kazara mbola mitovy amin'le kahan'le teo ndao tsika hifaly fa nisy nafahan' Jesosy teo amen asandrato ny tananao dia mivavaha raha ho anatin'le kristianina mbola matérialiste ianao na lehilahy na vehivavy ny fehan'le témoignage teo dia tokana ihany Jesosy zay ao am-pony Jesosy no angatao aminy aza mangataka zavatra irinao eo amin'ny nofo fa misy le zavatra ao am-pon'Andriamanitra izay niteneniny antsika maly toe-panahy ambony lavitra noho ny zava-panahy ny zava-panahy ambony lavitra noho ny zay mahatery anao eo amin'ny nofo zay ao am-pony Jesosy toe-panahy zay mahatonga Jesosy milaza hoe mianara re amiko hoe io zavatra lalovanao io inoko maromarina fa sehatra ihany ahafahanao mianatra ny toetra ny Jesosy ahafahanao miaina ny toetra ny Jesosy dia avoay fotsiny izay isôry Jesosy ny amin'ny vavolombelona rehetra teo isôry Jesosy amin'ireo olona izay nasana merina ny voninahitra tany amin'i Jesosy isôry Jesosy ny amin'ny fanafahana olona isôry Jesosy fa marina izy isôry Jesosy fa ny finalité an'ity dia any amin'ny mandrakizay miaraka amin'i Jesosy ary isôry Jesosy fa mbola eto ianao androany afaka miombona aminy amin'ny alalan'ny communion ray amin'ny anaran'i Jesosy hifonana ianao ny toe-po tena hoe matérialiste Jesosy tery amin'ny zavatra ilain'ny nofo dia manadinony ao am-ponao ndreto izay Jesosy iombona aminao ao anatin'ny fotsotra Jesosy mety hoe sarotra aminay zany eo amin'ny nofo dia sarotra be satria mila baba eo amin'ny nofo dia sarotra be satria maro ireo zavatra tsy maintsy efaina anio apitso amin'ny herinandro fa eto izay Jesosy adinonay zany miandrandranao zay fangio fonay tsirairay avy Jesosy fa tena mila anao zay ianao no ilainay rehefa afa-po eto amin'ny fiainanay ianao Jesosy dia izay ny fahafahampo anay Jesosy ianao afa-po eto aminay Jesosy raha vao mbola misy tsy mampahazo ainanao dia aoka hiaisitro zany amin'izao fotoan'izao amin'ny anaran'i Jesosy ny fahalototsaina ny fanerena eo amin'ny nofo mitetika ireo zavatra solution rapide rehetrarehetra fa tsy manome ny toe-pon'Andriamanitra aoka hialy zany amin'izao fotoan'izao amin'ny anaran'i Jesosy mpisandrata ray amin'ny anaran'i Jesosy voninahitra ho anao irery any amin'ny anaran'i Jesosy antsika rehetra hiarahanao hoe amen andao tiaka mafy dirantsika ao amin'ny teny alleluia ndao tsika iorakoraka mafy be eo amin'ny mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo alleluia tiako fantatrao fa tsy misy avy amintsika ny zavatra rehetra fa izy no ivo ny zavatra rehetra izy mametraka ny teneny ambavan'izay tiany ametrahana an'izany tsy tompony fanambarantsika fa mifanamasina ary afaka mampiasa izy na amin'ny zaza faran'izay madinika indrindra azy zay tiany ho fantsona hitenenana dia azo ny ampiasaina daholy noho izany androany maraina aza vely fantoka hita olona manokana ianao fa sokafony ao anatin'ny fonao dia ofaofainy amin'ny lanitra ny tananao dia mitenena amin'Andriamanitra ianao ny sorako someko voninahitra mandrakizay ianao le Andriamanitra mpanjakako miasa ary tsy misy mahasakana mandrakizay misaotrany amin'ny fahamarinana ny teninao tsy olona ny namarininao fa zay nylazainao ary le teny avy aminao no namarininao tamin'ny fanehom-pamantarana araka izay nylazanao azy noho izany raisy ho anao irery ny voninahitra azy izay nomena voninahitra fa aoka ny anaranao rery Jesosy mandrakizay ary matsiaro ny teny mpanambaran'ny apôstôly Paoly any amin'ny Korintianina 2:7 manao hoe ndrao irehare noho ny abetsahan'ny fanambarana
dia nasian'Andriamanitra, navelan'Andriamanitra le tsilo iraky Satana teo amin'ny nofoko, ndrao irehareha. Ay, toe-panahy fanetretena dia ambony lavitra noho ny zava-panahy révélation. Ary eto Andriamanitra dia tia naitra ny tsirairay avy azy sy ny fiangonana mba hitodika ny voninahitra an'Andriamanitra, tsy hanome lanja ny zava-panahy fa iorina tsara ao amin'ny toe-panahy izay mahamaika anao Andriamanitra. Androany Jesosy manao fanekeny zay ao anatrenao, tarafo ny fonay fa tsy makafiza iny fampiasanao anay, fa manome voninahitra anao zay le Andriamanitra miasa amin'ny fotoana rehetra sady tompony zavatra rehetra. Raha izy fa mendrika ho anao irery ilay mitoetra amin'ny seza fiandrianana mandrakizay, sady mpanjaka ny tompony tompo zany mandrakizay. Misaotra Jesosy. Raha ambola velona ka miainy ty, ampy a Jesosy, ampy a Jesosy, izao no anifaniry kutubu ni irakita wapuku fampi a Jesosy. Rambola velona kaya zay tena resy lahatra ho anatin'ny fony fampiasa Jesosy. Tena mifonao manontolo ndao arety an-tanina ho an'i Jesosy mpanjaka tsikisika lay tokana ome voninahitra eto amin'ity toerany ity mandrakizay ka ho mandrakizay. Misaotra Jesosy, mitinina aminay Jesosy. Zavatra anankiray ny angatahako aminao,
ataovy mihitra eo anatrehan'ny fahamarinanao zay. Ataovy fanambarana manokatra ny fonay fanamasina ny teninao. Jesosy za koa tsy te handeha amin'ny fahazarana hoe mahafantatra ny fahamarinanao. Za koa te hiaina amin'ny fahamarinanao. Aza vela ho ampifaliany teny fahamarinana voaray fa avy aminao fotsiny. Fa ataovy mpiaino mpakatoa fa tsy mpiaino mpanadino ka mita tena. Mila anao zay rehetra Jesosy. Mitenena fa miaino anao zay. Amen. Tiafa mafy an'Andriamanitra. Mahazo toerana to. Rehefa mandeha io teny io dia teteny aminao fa tsy mampitejoro telo ety tondra teny. Rehefa vanginy io teny io ianao ka itsiny io teny io manokana ao anatinao. Fa nirariko androany maraina mba ho amin'ny fo fa tsy fahazarana ny fandraisantsika amin'ny teny androtsika amin'ny sitrapony ho voninahiny mandrakizay ny antom-pisitsika. Amen. Noany maraina dia hitondratsika eo anatin'ny fotoana foy amin'ny alalan'ny fanampiany fanamasina, miaina ao anaty fitariany, miaina amin'ny fitariany ao anaty fiombonana toy ny omaly. Fatatsika tsara fa ny teny dia antom-paharina ny zavatra rehetra. Zany hoe ny kapasite na ny fahefana sy ny fahaizana manao an'ny teny dia niainga tamin'ny famoronana ny zavatra tsy misy ho tonga misy ny fisehon'Andriamanitra voalohany teto ambonin'ny tany. Jona dia nilaza fa tamin'ny voalohany teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Dia hozy izy ny apôstôly Jona amin'ny Jona toko voalohany ny 9:12 zay nandray azy nandray an'ilay teny tonga nofo dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia zay mino ny anarany tsy nanana anarana ny teny raha tsy tonga nofo amonjy ny olona atao hoe Jesosy. Zay vao naseho tamin'ny endriky ny zanaka ny teny zay Andriamanitra rehefa nitafy nofo nitondra ny fahorin'ny olona teo amin'ny nofo sy ny fahotan'ny olona teo amin'ny nofo ary ny tsy famendrehan'ny olona sy ny faharatsiany teo amin'ny nofo. Nalainy ilay endriky niota mba hombohany eo amin'ny azo fijaliana, ananan'izay rehetra mino azy sy nandray azy fanantenana fa afaky ny ho tonga zanany izay rehetra nandray azy satria nomeny hery. Ny fahatongavany herin'Andriamanitra voalohany ao anatin'ny olona dia ny anovany olona ho tonga zanak'Andriamanitra. Tovy amen moa. Noho izany no fahefan'ny teny tsy niova, ny natiorany teny tsy niova, le ny teny tsy niova omaly sy anio ary mandrakizay. Ary ny porofony izany tamin'ny anarana tokana sady be voninahitra namonjy ny olona ary tonga nofo teo amin'ny olona sady Andriamanitra niseho tamin'ny endriky ny olona, Jesosy Kristy avy any Nazareta no anarany. Zao anefa ry havana, io hery sy fahefan'ny teny io dia miasa sy miseho hita-maso eo amin'ny fiainan'ny olona arakaraky ny dingana ananan'ny olona ara-paka